Fanisan'ny manana solombavambahoaka betsaka ao anatin'ny antenimiera-pirenena na avy eo anivon'ny armada izay ivondronan'ny antoko maintso asan'ny madagasikara iaraka isika avana ard mmm ary ny mapara malona ny mety isin'ny feonana ary dia manana ny fomba fijerina izy ireo vonina hatrany amin'ny fifampiresana ny armada izay vondronany antoko maintso iaraka isika avana ard mmm ary mapara ity vondrona politika ity izay manana solombavam-bahoaka manodidina ny 7 eo anivon'ny antenimiera-pirenena araka nambaran'andriamatoa laurent ramarson ny avy amin'ny filoham-pirenena sisa no andrasana apetaka tsara mihitsy aloha hoe tanytanalany sy fisipika demokratika fisipika demokratika dia hoe naneo ny hevitra izay tsy ndraisy na lihevitra dikan'izany zay dia petraka ve sa ndeha irotaka safidiny armada dia ny hoe aha zay zany nydidy a na dia tsysekitrakay azy zay nyverina hoe tombontsombahoaka dia andao ary efa anatona vonona zany zay ny efa anatona aminao fa nitsapa kosa nefa ezekilany dorotoro salamitsitabeny any ny fanatateloany mpitondra fanjakana nlay fifanatonana ny rahana malany zany rahantsika malany fotrany zavatatoko mitsosoka zareo ohatra mitsita zay atao fa dia asa ndray na hoe io ndray zao dia mety ifanatona mety zavatra atao ny ene zaody zao hoe iny ary fidi fanatona dia alefa ndray le olona kely moa dia alefa ny amaratombo io mandrapato zany hoe gaine du temps zay ohatra fatsapahnay azy ohatra sala misy zavatra indrasany zareo ka inona lay andrasany etsakila nray nefa zareo ty fiainamaoka zareo zavatra amitranga ametrahan'ny armada fantanina ihany koa momba ny fifanarana ho tanterahany didina zany a ny roandrim-panjakana ifanatona ka ametraka andrasina hoe pacte de responsabilité atreo ny olana mipetraka dia mijanonao atreo ny fanazavan'ny fisalanavany malalamandrevany fa tsy nametraka izy ny hoe inona ny votoatiny zany aona ny fomanatiterahanany zany diny raha tsika nalala fa tsy tavavelo tatotandrandrana zareo raha tsy tatoato tamin'ny fahina amroapolo ny volana jiony iny nanomboka atreo zany dia ny hoe ny olana mipetraka dia hoe ao anamarina zany a ino ny tiny hoe pacte de responsabilité ty anazava moa filoham-pirenena tamina gazety ray a fa ny hoe samihafa ny pacte de responsabilité sy ny le pacte de solidarité na pacte isan-karazany stabilité fa inona ny tenirain'ny firenena amin' zany a raha fahazoko tsara dia ny hoe ny tenirain'ny firenena dia hoe mitsirairay avy mandray andraikitra pacte de responsabilité zany azy zay ve le izy sa hoe pacte de stabilité raha stabilité politika ny resahana na koa hoe fatoniana politika dia misy zavatra rasany a araka ny fijerinay azy a tokony apetraka aloha dia voalohany indrindra ny hoe mifanaiky ny rehetra fa anazy ny lalàna misy a ametraka ny tany tandalàna zay aloha fototra zany hoe manomboka lalam-pandrina aloha zany amrindiny rehetrehetra dantoute ses dispositions zany fa tsy hoe mindiny sy razasany any zay ny fingiany voalohany faharoa manaiky ny rehetra fa anazy ny safidim-bahoaka safidim-bahoaka farany teo moa zany dia ny hoe tamin'ireny fitianana solombavam-bahoaka sy ny fon repoblika reny miaingy amin'izay zany zay ny fototra fekatriny zany a zavatra samytranga dia ny hoe mitsapany rehetra dia ohatra ny sala tsy misy fahavonoana mihitsy anatanteraka an'izay voalaza zany ny didim-pitsarana nataon'ny asetsa iny satria ezekilany a ny filohan'ny repoblika sy ny fitondra fanjakana dia ohatra ny sala amin'ny rahantsika inandrery iny a fotrany mipetraka fotsiny amina mialatsiny amin'ny fitenena hoe teny ohatra salamitsatenina tongatra amin'ny farana anika sarotra be sarotra raisina hoe tena ho atao marina le izy hoe arovina anaovana azy ohatra ny salamina hoe misy manao manaovre dilatoira zany le izy raha tsy aivina ny alohan'ny fetim-pirenena dia nisy ny fionana teo amin'nylehibe ny mpitarika any armada jean louis robinson camille vital ajo andrianana velo kristina razanamasoa niaraka tamin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena jean max sarakoto mamonjy fionana izay noresahana momba ny dina ho an'ny fandraisana andraikitra